Hianatra an'ity hiran'ny Henika ity isika hoe izy ny titre an'ilay izy a, de lasa antsika mianatra ny intro. Mi bémol le tonalité a, amin'ny deuxième position amin'ny diatonique zao ato hoe. De ao tsika no maka an'ilay izy. Na débutant ianao na inona niveau misy anao a, rehefa nianatra un mois tato aminay de afaka mikotrana avy hatrany an'ity ery ity. Lasa ary tsika hoe. Zay zany aloha ny ataontsika. Eto amin'ny onzième case a, misy hoe un, deux, trois, quatre, cinq. De vita zay a dia manao pull off tsika entre ny neuvième case sy ny huitième case, deuxième corde io a. Hoe ty a, de avy eo manketo amin'ny dix a, de huit izany hoe vita zay a dia mankato amin'ny dixième case a, de avy eo huitième case, zany hoe dix, huit, dix. Vita zay dia ahoana ny fanaovana an'izay hoe neuf, huit, dix, huit, dix, de huit eo ambony zany hoe zay rehetrarehetra zay ohatra ataontsika hoe groupe un averiko ary a. De mamarina an'le groupe un zany tsika hoe ohatran'le teo ihany a, neuf, huit, dix, huit a, de manao slide entre ny dix et douze, de misy appel hoe huit, sept, dix, huit zany hoe ao a, averiko ary hatreo. Zay ny groupe un, groupe deux ndray tsika zao. Ao ary, eto indray hoe un, deux, trois, de avy eo a quatre, de avy eo ato. Ty eto amin'ny onzième case de ty eto amin'ny huit a, zany hoe vita le huit a hoe manao pull off entre ny neuf huit hoe de onze a, neuf a, huit a, neuf indray a de ohatr'izao zany hoe ahoana ary zay hoe stom a de avy eo ato a, io zany ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe accord-na la bémol ohatra ny eo zany de hoe vita zay dia manketo amin'ny mi bémol de fa tsy atao MB ty fa ohatr'izay ilay izy a, ty a eto amin'ny le ato aloha vetivety a, zay le farany tato a hoe de ato am'zay hoe ty eto amin'ny douze a de onze a pull off entre ny onze et dix de avy eo a treize de avy eo a onze. Vita zay de mamarana antsika groupe trois ty eto amin'ny dixième case a de eto amin'ny treizième case a, quinzième case a, de onzième case a, de reto a onzième sy douzième zany hoe ataoko miadana be ary hatramin'ny voalohany aloha. De ohatr'izay fa accélérenao le izy zay. Fa de misaotra betsaka antsika. Mino aho fa ho partagenareo be de be a ity vidéo ity a, raha ohatra ny hoe mahafinaritra anareo indrindrindrindra ihany koa, mba ahafahako mahalala hoe mahaliana anareo sa tsy mahaliana anareo ny zavatra toy izao. Misaotra tompoko.